Neny, misy vahiny tsika. Izy io? Manahoana tompoko ô? Neny aho fa tsy tompotompoko izany. Hum! Neny ahoana? Fa mandroso dia mipetrapetraha. Izy neny ilay olona miaraka amiko a. Hum! Olona avy aiza io? Zanak'iza? Mianatra aiza? Fanja ny anarako. Efa tsy mianatra intsony aho ka. Efa miasa. Hum. Zao no izy ry kalakely a, zahay a, olona manamaizy anay. Dada an-dRija zao a, any an-dafy hono miasa. Inona zao no idiran'ny fiarahanay amin'izany? Firy taona ianao? 28 taona. 28 taona? Zokinao anie izany ry izy e! Efa ramatoa kely. Dia maninona neny a? Aza manamoramora zavatra an! Efa madama kely izany. Zanak'iza ianao? Dadako tsy haiko fa mamako efa maty. Hum! He izany izy. Olona tsy fanta-pototra. Zao no izy ry kala kely, tsy afaka manambady anao ry izy. Lasa ianao mandeha! Lasa! Lasa! Izay tianareo atao koa naverina eny e! Akory ny vavanao, lasa! Lasa ianao mandeha! Lasa ianao mandeha! Lasa! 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 Petraho ianao! Miala rangahy nareo ry neny a! Efa hiresaka. Tsy ianao angaha no teny mamanareo teo? Fa ny anay ve miaraka amiko sa ianao e? Aleo aho hody. Fa tsy tia ahy intsony izany ianao? Ka na tia ahy raha ianao tsy afaka hiaraka amiko. Fa angaha zazakely aminao e? Aleo fa resahako izy. Dia raha tsy manaiky izy? Dia rehefa tsy manaiky izy dia hiala ao aho. Dia ho aiza anefa ianao? Dia ho any aminao ako. Za ange afaka miasa e. Fa tsy hoe akory hoe mampianatra ahy izy dia manao izay tiany atao. Ela be io. Fa maninona e? Miakatra be mihitsy ny tension-ny dia tonga dia nasiako tongolo gasy ny sofiny. Mangina ianao. Tsy diplôme anananao tsinontsinona ko ianao misehoseho ho dokotera eo. Aiza marary anao? Niantso teo ilay olona nindramana vola. Dia ahoana indray izao ny atao amin'izany? Tsy haiko mihitsy hoe inona no atao. Izy nefa tena ohatran'ny mandrahona be mihitsy. Nareo anie tena tsy mieritreritra mihitsy e! Ny olona rehefa mindrana vola izany dia vola andeha ho ampiasaina. Nareo mindram-bola amin'ny olona nefa hohanina ilay vola. Nga moramora izany mamerina volan'olona izany aminareo? Mangina ianao, tsy miteny ny vinanto. Aa! Tsangano ianareo dia ndao any amin'ny dokotera. Tsy dokotera no ilaiko fa vola izao no mahasitrana ahy. Fa aiza no ahitako vola omena anareo io? Ka mitadiava ianao zavatra atao rehefa tsy tianao higadra ako. Inona indray ity bikiretako ity? Aiza ato? Ao an-trano ao izy. Lanto. Tena leo be akia za. Fa misy inona? Tsy tian'i maman'i Rija mihitsy aho. Fa tsy tiany ahoana? Noentin'i Rija tany za androany fa nataony ohatran'ireny tsy olona ireny mihitsy aho. Tompoko efa tenenina foana ka. Fa tsisy njilaka amin'io fitiavana io mbola miditra ihany. Indrindra raha ny vola no tadiavina fa tsy ny bandy no mampitomany. Dia hitady vola anefa za dia ho an'iza raha tsy manambady? Ho anay ko. Inona fotsiny maha zandrindria anay? Ny anao efa fitiavan-tena. Dia ahoana hozy Rija? Eny e, hiresaka any mamany aloha hono izy, dia raha raha tsy manaiky mihitsy ny mamany dia hialana izy, dia hiaraka hipetraka amiko. Fa tsy mety izany an! Dia ve izy indray no hitantana ny volanao sy ny asanao? Mangina ry Benja a! Dana ny zavatra ataonao atao. Tompoko tsy. Naninona tsy nijanona tany? Miresaka aminao aho zao. Resaka inona? Raha mbola hisisika amin'iny aloha dia aza mandany lera fa rehefa tsy mety dia tsy mety. Raha mba ianao moa ry neny no nataon'ny havan'i dada ohatr'ireny dia inona no nataonao? Za nga zokiny? Sa za mahantra? Ny ray aman-dreniko ara-dalàna tsara. Izay fotsiny ve dia ampy hankahalanao an'iny olona iny? Tsy fantatrao akory iny. Zao an, zay sy ny dadanao an, nanao zay natafita anao, fa ny mamaky anao, hanambady an, hanambady an. Za ange tsy niteny hoe hanambady e, fa ampifantariko fotsiny hoe iny ny olona miaraka amiko. Aa, efa hitako aloha izy fa tsy mety aminay e. Ka inona ary no tsy mampety azy e? Hiantso dadanao rahalina dia izy no miresaka aminao. Fanja. Eh! Fanja! Ndry ve akia mbola matory any nefa mipaka entana aho efa milahatra be? Asivo mot daholo aloha akia fa za ary marary a! Dia ahoana izany? Izay ange efa tsisy entana amidy intsony e! Ka efa hoe za ary marariko. Pasy e! Ambilo! Ty! Avoahy ento izy atao hitan'ny eny. Ao, ao. Eh, aiza Rija? Ohatran'ny mbola any ambony izy teo an. Eh, ty e. Dia mpandeha ve nareo hijanona amin'ny asanareo? Mba mieritrereta ihany fa tsy. Indray mandeha ve za mba nandady hanaovana vava be ohatr'izany? Raha tena marary moa maninona? Iny lehilahy iny no anajanonana ny asa? Aleoko ataonay raha marary ndry a. Rahampitso miverina. Hay, ataovy fanenana ange iny bandy iny fa tonga dia mpahitako e. Fa inona ty mahazo an-dry? Maharary akia ny lohako a. Dia ho aiza ianao? Tsy ho aiza tsy ho aiza ka. Misy vaovao mahafaly. Niantso teo Dada. Vaovao inona? Karakaraina ny taratasinao dia amboarina ny passeport fa nahita asa ho antsika hono izy. Dia hipetraka any an-dafy tsika. Dia ahoana ny fianarako? Tsisy ilana an'izany fianarana izany intsony. Efa hoe hipetraka any an-dafiko. Fa maninona anefa raha ianao irery no mandeha fa aleo zany hianatra ihany. Tsy izay tianao atao no atao fa izay tokony atao. Antsoy Marc dia ataovy hoe tsy handeha aho. Fa rahoviana ary izany handeha izany e? Rehefa vita ny taratasinao. Ity tena zaza sampona mihitsy. Raha zanako olona hafa izao maheno an'izany hoe handeha any an-dafy izany dia falifaly ery. Nenitoana ohatran'ny hoe aterina higadra. Nanam-pitiavana an'ity tafony Nanome izay tsara tsy mba nisy filafy Fa tsy nisy nahatsapa izany Fa toa very maina ihany Na dia miezaka mizara Fa mitady olona angaha ramose? Ato nga le Rija ry zoky? Namany ihany zao ny olona i Rija lasa mivoaka any. Iza hono tadiavina? Mitady an'i Rija hono izy. Ataonao inona izy? Izy mihitsy no laiko. Namany angaha ianao e? Anadahin-tsainy aho. Hum. Dia hanao inona aty? Atoro ve ny atao maraina mandra-parivin'ny andro e? Tsy mahalala fomba. Heverin'ny efa fandriana ndry nga io no sosena ohatran'io? Nga ianao tsy mahay miteny moramora? Ka rehefa tsy mahatsapa tena ramatoa ty tsy maintsy hoentina mafimafy a! Aleha re eto ny afo! Miala teo e! Ka zay mihitsy ny zanakao tsy hanelingelina azy fa mikorontana be ny fianakavianay aminy. Ie dia samia miteny ny azy izany, ny zanako koa nge tsy tia an'iny e, fa nenareo mbola mandeha misisika aty ihany. Kozio ary izy tsy handehandeha any fa raha hitako any izy dia hahita ny lohako. Dia teneno indray Rija hoe nisy olona nitady teo. Madama koa rehefa ohatr'ireny tokony mba mametraka kely dia tsy miteny zay. Eh rehefa avy eo. Ndana fa rehefa avy eo ameko. Efa nanao ahoana fahasalamana iny? Sao lesy a! Reradreraka tato indray fa matin-draharaha. Nareo koa anie efa tenenina foana tsy hanao raharaha be. Ka iza ary na tena ilanao raharaha eo e? Ny sasany maraina mandra-parivin'ny andro matory, manantena ho toloran-kanina eo am-pandriana. Dia maninona ianao raha miteny fotsiny hoe ampiana? Ka tsy alalanao raharaha zany raha tsy teneina avia mba ataovy ity! Ah! Nareo toa zany tsy mahay mifandamina mihitsy. Ko ny mamanao misy rivotra ko. F'ianao misy inona? Misy kalalao? Inona fa aty amin'ny farany fa tsy ny volan'olona mihitsy. Andeha ho aiza indray? Ela tokotany fotsiny. Tadidin'lah moa ny tranon'i Fanja? Tadidiko ny tranon'i Fanja. Tana terrain ity taratasy ity a. Dia haingana lasa tratran'i Neny eo. Dia mety paraky ihany aloha rangahy fa tsy. Andana aloha fa tsy manana majinika mihitsy aho. Avy any lah omena e. Eh indray Rarija. Pasy, avia ianao aty, avia ianao aty, haingana. Ho hita aty iny. Le inona madama? Le taratasy teo e. Sao dia mba tsy mety kosa madama. Ota aty, meo anah aty. Iza manakarama anao? Madama. Ty aterina any, iny. Pasy. Manahoana Fanja? Ahoana Pasy, ahoana? Eh, ny raha ny rindra anaty taratasy aty aminareo an. Any. Dia tsy nanafatra izy? Tsy nanafatra izy fa niteny fotsiny izy hoe atero any. Eny ary, misaotra. Misaotra. Ie. Ahoana kebab? Ahoana ty? Ahoana ty mama? Nandry. Ary inona indray ty mampitomany an-dry ty? Za ka mitomany. Hita fa mitomaniko. Malahelo an'i mama fotsiny aho. Fa ino ty? Miala. Aiza ny valiny? Za angaha madama ny andro valiny izany fa tonga dia efa nody. Aza mandainga a! Tena mbo marina madama. Ty omena anazy. Tandremo sao miteniteny foana eo fa tonga dia roahiko ianao. Zay. Omena an'i Rija? Omena an'i Rija iny. Tsy dia mbola iny bandy iny foana ve? Boky matory tsara any lazaina fa alelovana alelovana. Ny bandy mantsy rehefa mikozy dia lazaina rehefa masiaka foana. Nefa ndry mihitsy no tsy azo tenenina. Ary moramora koa ialahy rehefa miteny. Dia mbola arovana ihany koa ka. Inona ity? Taratasy tany amin'ny rehetra. Ay tonga ialahy. Dia ahoana ozy izy? Tsy niteny izy fa ty no nampitondrana an'Atra. Misaotra lesy pasy a. Ty hividianana la paraky. Veloko fa adino rarindra indray re zany. Ah, tsy adino zany lah. Soa, misaotra. Merci e. Aty. Aza tsontson'lah tsony ny anabaviko. Fa misy inona e? Omeo anah aloha Fanja e! Tegna, teneno hoe tsy tia intsony aho e! Tsy tia anao intsony aho Rija. Ianlah ve zany e? Fa tsy tia ahy intsony zany ianao? Fa ialahy ve tsy mahay teny gasy e? Hum. Madame Faly. Madame Fatra! Inona indray ny anao? Tonga dia nala miverina. Tsy mila hafatra avy amin'ireny olona ireny intsony aho. Any madama zavatra hafa mihitsy no naleoko aty aminareo e. Zavatra hafa inona? Tady asa madama. Tena tsy misy aleha intsony anie za e. Mba koa ianao roasy ilay ramatoa ratsy fanahy be iny tao? Angaha tsy henon'i madama? Lasa any an-dafy anie izy mianaka e. Nahita asa azy hono ny dadany indrindra dia lasa any ry zareo. Ary aiza Neny? Any amin'ny efitra any izy. Raha mba manao raharaha ohatr'izao foana anie ianao dia tsy hody lava nareo sy Neny e. F'iza miteny anao fa tsy manao raharaha mihitsy aho? Izy no efa te hampiady antsika sy anao any. Eo ty dia tsy menatra akory hampandainga olon-dehibe eo. Lainga an'izany. Terena ohatry ny omby io vao mba mety mandray raharaha ohatr'izao. Aa ka. Nahita asa aho. Asa inona? Misy olona afaka manome entana hono any fa mila manao versement aminy fotsiny. Fa entana inona ilay izany? E! Ny atao atao! Tsy mahalala fomba. Inona no idirana amin'ny resak'olona aty? Lasa? Hum. Any aho vao no tena manahirana anah. Dia tsy hiverina intsony ve? Zany aloha tsy fantatro madama hoe mbola hiverina ireny sa tsy hiverina intsony. Za ary zao tsy nomena any na frais kely ary hodina any an-tanàna. Vola 30 no mba nomena anah nefa izany tsy ampy hodina. Papasy veloma hoe miasa tsara. Sao dia kamokamo. Ato aminay mantsy a, manasa kiraro no tena atao. Za ve madama efa sahirana zao dia mbola hifidy asa. Zao omeny madama anah ny toako tsara daholo. Eny ary e, tsy maninona fa raisiko ianao. Madama, misaotra betsaka. Zao madama kely a, hitan'i madama, le maman-dRija anie no tena olon-doza e, olon-doza iny a, fa le Rija indray an tena tia an'i madama. Mena mba marina. Za aza resahana momba an'ireny olona ireny intsony. Ndao aloha apetraho atsy ny entanao. Dia avy eo ianao misasa. Mbola misasa zao. Asa inona lty zany? Ireny le friperie ireny? Aiza lesy nahavitana an'izany an? Tsy haiko. Dia mitadiava ary nareo zavatra ataoko. Izay aloha no hitako. Sady izany anie tsisy vola miasa e. Aiza anefa izay toerana hivarotan'lah an'izany e? I Totos milaza fa hanampy anah. Sady izy koa moa nitondra anah any amin'ilay olona. Hay! Dia io kala solenda ratsy velona io izany ny ampivarotan'lah an'izany. Io kay matetiky nandeha hihinam-potsiny ato an-trano ato e. Sady raha ianao koa ve ny hivarotra tsy hitsoaka daholo ny mpividy. Ny ataon'ity atao. Aa, ok zay nga. Ça va? Iza akia? Rija sy ny mamaniko. Lasa oviana? Tsy haiko. Le lehilahy niasa tao amin-dry zareo ange ilay tonga nitady asa teo e. 30 alina fotsiny hono mba nomen'ilay ramatoa azy. Izany ve tsy zavatra efa voaomana? Ndry koa tsy tokony hiasa saina amin'ny resaka lehilahy izany intsony. Anjara izany tonga ho azy. Matoa izy lasa dia tsy anjaran-dry izay. Lany andro fotsiny aho. Izay lehilahy rehetra miaraka amiko manondrana daholo. Dia ndry loha aza mora mitia olona fa fotopotory tsara izay vao manakim-po amina lehilahy. Mitady olona angaha nareo? Aiza vaovao angaha ty lah? Eny tompoko. Ateneno lesy madame Fanja efa honto toa sy le namany eo. Hay, nareo zany le olona nafarana anah teo? Ie, tonga dia midina zany. Eh, ahoana madama? Ay telo ihany e! Tsy maninona, ah tsy maninona mihitsy ka. Ie, misaotra mialoha. Oui! Efa roa le olona nafaran'i madama. Sivy mandroso ary e! Mandroso hono nareo. Petrapetraha. Misy kely anamako noteneniko an-dry a, David ny anarany. Faly mahafantatra an'i David. Faly mahafantatra madama. Dia aiza ny tsenanao? Eo akaikin'ny tsenako any ka. Dia efa hainao tsara ve ohatry ny ahoana ilay fomba fiasa? Efa nazavazavain'i Toto sy anah ny fandehan'ilay izy ka. Eny ary e! Za aloha tsy mahafantatra anao. Efa ianao no fantatro ry Totosy a! Sa ve akia dia hitondra olona tsy atokisana aty aminareo aho? Dia bala sa lohany ny alainao? Aleo angamba lohany ny alaiko madama a. Tsy maninona ka! Ndao ridina any ambany dia jerena. Ndao akia vampire Jeanne a! Ndao ary e! Hay! Fa kay tsy hay apetraka moramora? Azafady. Asa iny avereno. Avereno atany moramora. Mitady mantsy a, tsy hita ity a. Tsy mahalala fomba. Tsy pazo ihany atako an'izany. Hery tao miandry andry. Tsy mitsipy aina hitandriana azy hoe iza marina aho. Tonga dia atao eto ve reto madama? Apetraho eo pasy a. Zay a. Ie misaotra. Salama tompoko. Ahoana ry ty? Tady anao ndry? Ie. Elah nefa tokony hanao versement e. Fa mbola tsisy ko. Fa tsisy ahoana? Entana be dia be ireo ve dia tsisy versement mihitsy? tena marina ange mbola nisy zavatra nataoko dia mbola any ilay vola e. Fa rehefa manana aho dia mandoa kely. Mandoa kely ahoana? Mila manao versement foana. Na za ary mbola manao versement any amin'ny tena tompon'ny entana. Fa za nga niteny hoe tsy hanome e! Fa miandry aloha. Nareo tokony hamelona indray mamono. Aza reglena anie zay e! Tsy omeko entana intsony ialahy. Zay zany ka. Fa tena ohatran'ny tsotra kely kosa lesy i madama kely fankanetana. Olona deba be na zany. Ody gaga be fotsiny iny. Olona tsotra ohatran'ny io ne lesy miditra ho azy ny volany ireny. Tena mera mitady vola lesy iny. Fa ny problème anazy zany anaty fitiavana izy tena tsy sanjila mihitsy. Fa ahoana le? Isaky ny miaraka amin'olona lesy izy dia misampona foana. Lasa basina fito angamba ny hafarany iny. Alahelo izy izany. Fa elah zao mety mampisinda ny alahelo iny. Sady tsotra anie ity iny e. Ah, aleo hilamina. Za lesy efa manambady ry Tôtôsy a. Manambady ahoana? Izay misy zazakely tony ary lesy no efa tsy fidiny. Tsy afaka mankaiza fa mitaiza e. Hum. Ok izao fa sao dia hanimba sera eo zany. Tena zany ah lesy no tena mampety ny serako. Amin'izay nge elah nanaterana versement fa tsy manatitra intsony lahy. Hum. Zay nareo zay, ndao rangahy ialahy. Nahoana Benja? Nahoana ange? Tsy reveka kely nataon'i Fanja. Fa misy inona indray? Tabatabainy be tamin'ilay resaka versement tsy vita iny. Fa angaha mbola be dia be ny tsy naloan'lah? Be da be ary ange tsy tokony hiseho milay be izy e. Fa za ange zandriny e. Fa miseho milay ahoana koa izy? Za ndray no rahonako. Tsy omeny entana intsony hono aho. Tsy mety kosa aloha izany e. Aleo fa ho teneniko iny. Chérie, efa voasasako daholo ny kiraro rehetrarehetra. Manentsina fotsiny tsika raha alina. Efa nataonao daholo? Ie, efa nataoko daholo. Somary sasana amin'ny vato ilay vodiny ireny dia amin'izay madio tsara. Efa natoron'i Tata sy anah ka. Fa tsika tokony maka olona satria be dia be ilay izy sady mandreraka be dia raha za irery foana manao an'ireny dia reraka aho. Fa inona moa izany no tena tokony nandreraka an-dry androany? A! Sa mila 19 indray? Ianao ara tena. Za maninona? Vao ampandraisana zavatra kely dia milaza fa reraka reraka. Tsy te hifamaly amambinareo aho. Izay mihitsy koa no tena fahendrena ka. Tsy isan'andro izao ianao no dia hamoron-dainga ato an-trano ato foana. Ary nareo koa ry neny rehefa misy zavatra tsy mety dia mba miresaha fa tsy isan'andro dia mifampigidragidra ato an-trano ato foana. Tsy fantatrao marina ny tena toetran'io dia izany no teninao. Mba fantatrao moa io olona nentinao ato io ka olona tsy zatra manao n'inon'inona tany izay tany niaviany tany e. Vao ampandraisinao zavatra kely ohatran'iny izy, inona ny ataony? Reraka, mamoron-dainga, matahotra ny tsy ho tianao. Ary ndany nareo maka aina revo reraka ary e. Ahoana moa any tsy ho reraka e? Zao zao za zao rery mitolona kiraro firy gony. Ahoana akia Lanto? Nandry. Inona akia izany zavatra nataon-dry amin'i Benja izany? Fa za naninona anazy? Rehefa ambinina akia dia aza manao an'izany ah. Ny harena anie lolo e. Fiainana koa mivadibadika. F'inona daholo no teneniny tamin-dry? Nanaovanareo faratena anie izay tsy omena entana intsony. Ô ry Lanto a! Efa roa volana anie izay Benja tsy nanao versement intsony e! Ka izy kosa anie akia hono efa niteny tamin-dry hoe mbola tsy manana e! Fa tsy hoe tsy handoa akory. Fa ndry tonga dia be vava be. Fa kilalao nga ny asa? Fantatrareo fa na za ary mbola maka entana any amin'ny olona dia mila aloha volan'olona. Dia izay vola kely iny ve kay dia tsy hampandeha ny asanareo? Any amin-dry ary mbola misy. Dia raha hanao ohatr'izany daholo nareo, tsy ho faty ny hafarany? Na tsy handoa ary kay izay tsy halany amin'ny vola be an-dry izany a. Trano be io ve kay dia misy dikany amin'izay vola kely aty aminay aty? Inona no idiran'ny tranoko amin'izany? Raha miasa tsara nareo a, mahavita ohatrin'io. Ary atero ny versement fa za mila maketana. Tena mba misasa ianao pasy a! Nga eny be any? Eny be rehefa manakaiky anao. Ty zao. Ahoana akia Lanto? Ahoana akia Fanja? Ahoana Benja? Natitra ny versement anareo fa sao dia mikajakajaka fotsiny eo. Dia maninona koa izao raha tsy manao ST ohatr'izany? Ka marina izany ko. Ka tsy tiako ny ataon'lah. Maninona zao nampiadiana izay sy Lanto? Fa za nga nampiady anareo? Laza ny zavatra nataon-dry fotsiny aho satria tsy mety. Mientana fotsiny izy ry Fanja dia raiso ny vola. Laozanareo mifamaly eo mahakamo be ka. Mba lanjalanjao ihany ilay zavatra ataonareo. Mba mahavelona anareo ihany anie ilay izy e. Zay koa nge mba te hanankarena sy trano be ohatr'izao e! Fa tsy nahafaly ny sasany ilay izy ka. Iza indray no tianao tenenina amin'izany? Fa ataovy ilay entana sa tsia e? Tara be zay. Ndao any avoaho fa tsy. Mba tohizo io azafady. Vita ity dia misasa. Tena tsy mahay n'inon'inona koa fa matama mamorona. Azafady Tonton sy nampiandry kely a. Le olona be mantsy tao. Sambatra mihitsy aloha izay lasa vadin-dry ity e. Fa ahoana? Sipa mihetsiketsika be e, tia mitady vola. Sasatra anie izany sipa mitady vola izany e. Sipa amin'izao tena manataka be daholo. Saingy indrisy fa tsy mba tsapan'izay olona niaraka tamiko mihitsy izany. Matoa ireny lasa dia tsy anjaranao izany. Tsara akia tsy lany izany e. Enga anie. Fa andao tsy ny David io no mety amin-dry. David moa ilay namanao iny? Ie. Aza mampiresaka. Olona tsy fantako akory ary iny ko. Olona atokisana be ireny e. Namako be anie iny e. Ataovy aloha versement. Za nga mampiresaka an-dry zany e. Mamaparenana fotsiny ndry fa mizara ara-pitiavana eo foana. Ndraso aloha ataoko ny compte-nao. Chérie! Toa tonga sahady nareo? Ie. Nandeha be mihitsy ny tsenantsika. Io kely io sisa ny ambin'entana. Tena marina? Ie. Dia ny vola niala tamin'ilay vola, frais an'ny sarety nitondra entana niainga taty tamin'ny maraina, dia sakafo nesy neny atoandro fa niverina izay nandeha bus, dia any amin'ny neny any daholo ny vola. Ary ndry kay tena mahay mivarotra be a! Hoe kala ratsy ity dia milamila doko ohatr'ireny iny ireny ery. Izao ve moa ny paozin-driako tsy halafo? Fa inona izao no idiran'ny paoziko amin'izany? Tany ange ry Davida tsy dia tena hoe kiraro loatra no tena namidinay e! Izy tsy do tsy nijoro teny Tsaralalàna, izay no tsy nampampivaro-tena azy. Maninona? Inona no tsy azonao amin'izany e? Ny tenany no tena namidinay tany. Menatr'olona aho a! Fa fambaraka raofina ohatr'izao fotsiny ny anah tany. Raha ny tenany kosa ve ry neny namidy tany dia ho lafo daholo ireo entana ireo? Dia koa mainka te hahazo ny numéro any daholo daholo ilay lehilahy rehetra rehetra tao dia mody mividy kiraro tsirairay. Fiv tena hoe izany no tena hoe fivarotan-tena ankolaka e! Tena hoe fankahalana anah be dia be. Nareo no tena Tena tsara sandrina lesy nareo e. Be dia be anie ireny entana ireny e. Ny tsenany lesy mety ilay. Fa raha vao souris koa anie ao an-tanàna tsy tsy milamina mihitsy e. Fa ahoana? Tsy haiko izay tena tian'i Neny hahatongavana. Miandry kendry tohana an'i Sophie fotsiny izy sady lazainy tsy tiany daholo ny ataon'ilay zanak'olona rehetra. Sao dia ny ankizinareo ary no misy toetra. Fa mba miezaka kosa lesy izy anatin'ilay revy e. Fa sao dia lasa mandady loatra indray ary izy. Tonga lesy dia soloy ihany e. Fanja efa manome toky. Zay indray nareo sy ny fanja nareo le. Sipa milay hoa iny. Sady tsotra iny no tia mitady vola. Sa efa manana ko. Zany ary hoe tsy tia miboakolisako. Hafa ange ity zany zavatra tsisy blème zany. Hum. Ohatran'ny tsy poinsa lesy zany Totos e. Hidiro any lesy e. Hafa ihany zany manana safidy zany alohan'ny tena hanambadiana. Mazoto miasa mihitsy anie pasy izany e. Za moa ny anton-dia aty madama. Dia tamana tsara ve nefa? Tena tamana be mihitsy ahako. Taty ary no nahitako asa voalohany an. Tena tsy nankany amin'ilay maman-dRijy mihitsy ahako. Aty madama sady tsotra kely no tsy be kitakita rehefa miteny. Eny e! Ratsy fanahy aloha iny ramatoa iny e! Tena olon-doza mihitsy iny, tena marina. Za ary an, tamin'i madama, tamin'ireny lasa nandainga niaraka taminy mihitsy. Satria rahonany foana hoe tsy omeny hono ny karamako. Nandainga tamin'inona koa pasy? Fa inona aloha izany no tena ankahalanao anah e? Inona moa no tena tokony hitiavako anao aloha e? Ka ianao na tsy tia anah ary Davida tena tia anah. Tamin'i madama. Nisy fotoana aho ilay nanatitra taratasy taty aminareo. Dia taratasy hafa mihitsy no nomen'i Rija anahako. Dia nosoloin'ilay mamany. Dia lasa taratasy avy tany amin'ilay mamany izany ilay nateriko taty aminareo. Nga? Hum. Dia vao tonga tany aho dia notsenainy teo am-bavahady mihitsy. Dia nomeny taratasy hafa indray hoe iny hozy izy omena an'i Rija atao valiny. Eo ve izany no tena marina e? Hum. Fa tsy haiko aloha fa za an, efa nieritreritra aho an, dia tena le rijanareo io mihitsy no tena kely hoza-body. Fa ahoana? Hum. Dia zavatra tenenin'ny mamana anie arahan'ny rija daholo e. Nefa raha za zao no mahita olona tsotra kely ohatranareo zao an. Na hitsipaka hatramin'ny fianakaviako iray manontolo ary ataoko foana izay arahana aminy. Tena sisihako hatramin'ny farany. Aza mampiresaka ry Pasy a! Mampiresaka fa marina izany. Ianao mbola tsy vadiny. Mbola tsisy dikany mihitsy izany. Ary tsy ho vady mandrakizay mihitsy akory ndry. Amin'ny eritreritrao rehetra izany. Ha! F'indry ity izany mieritreritra hoe rehefa andeha hisisika hipetraka ato aminay dia tsy maintsy ho lasa vadin'i Davida ny farany e! Fa sao dia heverinao fa za ary no nandeha taty? Davida no naka anah tany aminay tany. Nalahelo anah hono izy tamin'ny mamanay ilay maty iny dia noentiny taty aho satria za tena tiany. Tsy ianao irery ramatoa tia ny olona maty reny ah! Ny olona maty reny rehetra rehetra mahay mametraka ny vodiny any amin'ny tokantranony dolidoly. Fa tsy hoe zarako ary maty ny reniko dia ndeha hanararaotra ndeha hanaraka lehilahy. Tena mahafinaritra anao mihitsy ny client ohatr'izao ry Tôtôsy a! Zay ndry zay. Io nge le bandy noteneniko andry e, sady bandy matotra be io a! Hanomboka indray elah! Ianao ihany angaha mivarotra ny entanao sa misy manampy? Misy. Misy anabaviny manampy k'y izy a! Tsara kosa izany ko! Sady nareo nge mitovitovy ihany e, sady samy matotra, samy tsotsotra, samy tia mitady vola. Fa inona ny asan'i Davida taloha? Nianatra taloha ka, fa mijanona kely aho zao dia aleoko mitaditady vola e. Tena marina koa izy voafitaka foana e, tena mitady olona matotra mihitsy izy. Andraso aloha kia! Maka aina dia mandiniha tsara. Tsisy mandinika izany fa izy mihitsy no mbola tsisy njilaka amin'ilay izy. Ny anao ve moa tsy zaranao ary tsy manambady? Amin'izay misy araraotina e! Hanomboka indray nareo. Mankaleo be mihitsy. Ka na tianao na tsy tianao, za tsy maintsy manambady. Amin'izay koa mba misy miaro anah ampanararaotra. Nanam-pitiavana an'ity tamfony Nanome izay tsara tsy mba nisy filafy Mamela vonjy kely aloha rangahy. Fa ahoana? Crédit be raha vao eo an-tanàna ao. Lazainy fa migidraka be ilay ilay tompon'ilay vola dia tsy maintsy aloa ilay volan'olona. Izany hoe lesy tsy manam-bola mipetraka izany e. Raha fotsiny mitantam-bola ao an-tanàna. Dia aiza ary lesy izany ahita volan'olona le? Za zao nefa zao raha hikozy an'lah dia lazain'lah fa mandatsaka an'izay. Nefa izay mety amin'lah. Fa hoe ahoana le izy? Vanjako. Very good! It's okay! So, I need many many bags! I send your money tomorrow. Okay boss, see you. Eh, madama misy mitady. Iza ry Pasy? Davida hoe. Fa tsy vao omaly angaha ianao no nanketana? Manao ahoana aloha ianao e? Manao ahoana? Zavatra hafa mihitsy ny alehako aty. Mandroso ary e! Misaotra ase. Azafady aloha raha manelingelina anao aho. Tsy maninona ka. Lasa koa ange fa vita daholo e. Fanja. Tiako ianao. Tena tia anao fa tsy hanadala anao. Fa tia anao ahoana? Tia anao ako. Eny e, raha mety aminao. Efa nisalasala ihany aho manko any nankaty fa aleoko ihany nandeha. Tsy hitako izay tenenina anao amin'izany. Fanja. Izay ao am-ponao tenenina. Fa maninona kosa moa no tonga dia namenao an'ireny olona ireny daholo ilay volan'olona? Inona moa no tokony hidiranao amin'ny volanay? Sa misy ariarinao nitsivalana tao? Ka ny vadiko ange lasa misy problème amin'iny rehefa tsy voaloa ny versement an'olona e! Iza ilay vadinao aloha e? Ny zanako a, sy za. Mbola tsy nandeha niseho, tsy nangata-bady, tsy nisoratra. Vadiko a, vadiko. Dia hitanao tsara izany fa ho teneniko Davida hoe namenao an'ireny olona ireny daholo ilay versement. Ampidiro ao anatin'ity loha kelinao ity aloha an! Fa ianao tsy koko mora miala, izaho reniny tsy azo soloina na oviana na oviana, fa ianao io, izao dia izao ary aho miteny hoe io soloy ihany io, soloina ianao. Vadiko aho, vadiko. Koa mifanakia. Fa maninona indray? David a, sao dia ampiadintsika indray io Sophie Sophie io fa tonga dia teneniko anao ny zava-misy. Misy inona indray e? Tonga teo ilay olona dia nitondra ny polisy aho dia nomeko azy daholo ilay vola taty. Ry Neny a! Volan'olona anie iny e! Ka nahafaly anao ary ve raha ohatra ka nentiny niaraka tamin'ilay polisy tany aho e? Eny e. Efa nahita vahaolana amin'io trosa io aho. Fa saingy tsy dia tsara ilay hevitra. Fa ahoana? Nahoana ndry? Maraina akia izy izany. Ary aiza Benja? Benja? Fa angaha ilay ndry izy? Misy zavatra resahako aminareo dahy izay. Ahoana ndry? Ahoana lesy? Resaka amintsika hono izy. Fa misy inona? Te hampahafantatra anareo dahy fotsiny aho hoe efa miaraka amin'ny olona sady olona tena tia anah ilay izy. Ho hitantsika eo izany rehefa vita ny volan'olona raha mbola hiverina any izy. Tsy hiova hevitra ihany ve izy rehefa tonga saina, rehefa afaka koa ny herin'ny fanafody nataon-dry aminy? Fa sao dia ianao mihitsy aloha no tena mpanao fanafody e? Fa za aloha tonga dia miteny an-dry a! Tena mampitandrina mihitsy ny ahako. Sao ndry mitetiketiky ny hoe handeha hanondrana any amin'ny fisehoan'i Davida any fa dia mampahafantatra an-dry aho izay. Ampifantariko an-dry hoe iza ahako. Olona vao hita ve dia tena tia ahoana? Firifiry ireny olona niaraka taminareo ireny fa nisaraka fotsiny. Fotoana fotsiny no lany. Ka tsy mitovy amin'ireny ka! Zareo ary efa hiseho. Fa hiseho ahoana sahady koa kay? Ka samy tsy te handany andro intsony akia. Raha ny hevitra aloha no tianareo ho fantatra dia tsy mety izany. Sady tsy hitako hoe inona ny hahamaika an-dry amin'izany. Za nge ry Benja efa 28 taona e! Efa tokony hanan-janaka ary. Izay ataonareo izany ko. Hum, vera iray ihany no tambaranareo roa manomboka izao. Efa mpivady nareo izao dia efa iray daholo ny zavatra ampiasaina. Mazotoa nareo roa kely. Oh, oh, oh. Tonga dia afaka maka izay alainao ianao a. Maka izany ny sisy bedy a. Ahoana akia? Manaona akia? Gana mandria koa Fanja? Hum, ilay lehilahy niarahako aty. Havantsika? Eh! Mahalala fomba. Inona no resahana eo? Mahita olona haiko aho tsy hiresaka. Olona hay taiza koa io? Cousine-ko io. Nga tsy hitanao mitovy be izay roa? Ie, samy mitesaka be ny endrikinareo. Teny a, mamindrana eo. Fa iza koa ki iny? Eny tohana io. Maman'io lehilahy miseho io. Havantsika? Hum. Havanay avy amin'ny dadanay dia izay mety tsy ahaizan-dry azy. Zay kia. Rahampitso mandalo an. Veloma daholo nareo. Veloma. Misaotra betsaka antsika rehetra rehetra aloha e. Nahafinaritra be ny fetin'izy roa kely. Ny irariana dia mba tsy ho ela intsony ny mariage. Fa inona no mamaika? Inona moa no tokony hampihanahana? Zay fa veloma daholo nareo. Manatitra ny neninay aho dia rahampitso aho mankany. Ianao angaha adaladala? Lasa aloha miara-mody amin'i Fanja. Zao sady izy dia efa ilaozanao avelanao irery eo. Fa angaha ianao malahelo an'i Neny sahady? Ka na malahelo aho Rakia, efa nahita ny tiany kosa ve izy dia mbola hoe Neny ah Neny. Neny mijanona ny toerany maneno foana eh. Ndao mody. Mandra-pihaona daholo a. Iraingana ity va maika? Tonga dia arony tsara dolidoly aho sao mitetitetika mbola hivezivezy aty aminay aty. Sao dia heverinao fa vehivavy tsy manan-kambo koa aho? Raha nanan-kambo izany efa ela no nandeha. Dia manodiava anao daholo ny nataonao rehetrarehetra anà tato. Ozona ve? Tsy mandaitra aty aminay izany ozona izany. Ess e! Azoko sary an-tsaina sady ny zava-misy any izany. Manomboka izay ihany ny vola tantely. Nahoana Davida? Nahoana nareo? Nahoana ry valy e? Nahoana hono ialahy? Fa izy fantsy. Any ambony any izy. Fa ahoana? Saika haka entana izay. Andraso kely vetivety aloha. Mbola be dia be ny versement tsy voalohanareo. Dia maninona? Dia mila aloha io ko. Hay ve ianao e? Gaga hoe iza ary izany mitady anà izany? Hiresaka aminao aho. Hoe ahoana? Namanao moa izany Davida? Ie fa ahoana? Dia tena fitiavana marina ve ny iarahany amin'i Fanja? Ahoana koa ary izany fanontanianao izany? Mifankatia zareo matoa miaraka ko. Iza no mahalala na mahita ny vola be an'i Fanja fotsiny dia mitetiky ny hanataka? Sao dia ianao ary matahotra amin'ny tapaka soa tsy fihinanana? Fa za angaha moa mihinana ny volany? Ka tsy hitako izay idiranao amin'izany ko. Rehefa samy olon-dehibe ireny dia mahalala ny zavatra tokony hataony. Ka izay anie handova mbola miandry kely e. Efa niresahanay tamin'i Fanja izany. Vao niresahanay mivady alina mihitsy izany. Aleo aloha regler daholo ny compte-nareo vao mahazo entana vaovao indray nareo. Fa tsy hain'lah ve aloha ilay izy fa miandry kely e. Tara amboary le entanay fa maika be zay fa tsy. Tsisy entana mivoaka izany eo. Aleo aloha regler daholo le any vao mahazo nareo. Sady lasa manimba orinasa izany. Fa iza lahy nandidy ny fananan'ny anabaviko le. Moramora ihany nareo ry valy a. Hatramin'izay izy tsy niteny na rarotinareo. Tonga dia ndao aloha raisiraintsika sy Petraho lahy tsara, mafy be lahy Benja, fa tsy Benja. Ao ry lanto fa io ve dia haresy anah Ndao miala. andeha. Fankahitsika sy lahy. Tandreva zay ary le zavatra efa nahiko. Ka be loatra kosa anie ry Benja le vola tsy voaloa e. Zandry ndry mihitsy ny kely saina. Hita fa bandy tsy milamina iny. Vahaolana izao no tokony tadiavina. Vahaolana amin'inona? Tokony haloa volan'olona ko. Vao may aho tsy handoa intsony. Dia tsy hivarotra intsony koa izany e? Aza voadona amin'iny bandy iny ange fa vao mainka latsalatsaiko tsara mihitsy. Bonjour zanako. Bonjour. Nanao ahoana ny lune de miel? Mangina nareo fa sao dia ny Sophie eo zany. Sophie iza? Tsisy an'izany intsony ato an-trano, efa lasa izy. Lasa aiza? Lasa nodiko. Inona koa moa no tokony hijanonana eto intsony? Ary tonga dia noroasinareo mihitsy izany izy? Tsy noroasiko fa nahatsapa tena. Sady izay koa ve ny zavatra nandrasantsika e? Amin'izay milamina tsara nareo sy Fanja kely. Dia tsy mba notazominao akory izy rehefa nandeha? Tazomiko amin'inona? Ianao ve adala e? Ataoko mahita ny hadalako tsara ianao raha tsy miverina intsony e. I madama, ohatrany any ambony any izy toa zay. Ramose ny ilay fa atao ekena aza andao. Ah, tontosa, Ah, Eva, milamina kosa izy izany. Teza kosa lesy dia hoe milamina dia. No versement nga lah? Ah. Ahitana kosa ny zaka. Dia ahoana versement an'lah amin'izany? Fa ahoana? Izay mihitsy izao ny fomba fiasa atoko. Sao dia adino lahy fa za nge nampiditra an'lah tato e. Samy maka izay ilaintsika mandra-pialan'lah ato. Tery fa mila balle iray zany lahy. Balle enina ny ilaiko ka. Dia oviana indray ialahy no hanao versement? Fa volavola inona e? Efa hoe samy maka an'izay ilainy lesy e! Ary inona no ataon'lah eo? Tsy elah mandeha letsy manana fomba be paraky ty a! Tena tsy nampoiziko mihitsy akia hoe mba misy olona tena tia anay ihany eto ambonin'ny tany a. Fa na izany aza mila mailo ihany ndry. Tsy tokony navy dia hametraka fitokisana tanteraka aminy. Misy akia tonga dia hiteny ny fahatsorany a. Na ny asa ara, tena maivamaivana be aho. Izy tonga dia mandray andraikitra be. Mino ve nefa ndry fa tena ampy ahafantaran-dry azy tokoa izay herinandro nalalan-dry azy izay? Eny e, ndry anie namako e. Mety hoe malahelo ndry raha misy zavatra mahazo anah. Fa aza matahotra ndry fa hoe tsotra be hoa iny. Mpanararaotra anah ary tonga dia miala daholo rehefa eo izy. Enga anie mba tsy hiova amin'izay fahitan-dry azy izay. Sophie, fa inona ny ataonao io? Dia maninona izao za nandeha nody dia tsy tonga naka anah tany ankoatra ianao? Fa iza aloha no teny anao hoe mandeha any? Sa zany ny fanarahantsika? Ka za zany tadiavinao hiaritra irery ny esoeso teny ataon'ny mamanao io isan'andro? Efa fantatrao tsara ny antony tsy maintsy hanaovako an'iny zavatra iny. Dia maninona ianao raha nitady zavatra hafa natao? Dia izay no nandoavanao volan'olona mba miasa ianao. Io zavatra io efa fantatrao fa tsy maintsy hanimba ny fiarahantsika io. Hiasa anefa dia ho aiza e? Aiza no ahitako vola handoavana trosan'olona eny eo? Dia tsisy dikany aminao mihitsy izany ny fiainantsika raha izany. Izao aloha ry Sophie a! Na nanaiky ianao na tsy nanaiky an'io zavatra io, ny reniko tsy avelako higadra izany. Izay izany. Ahoana Pasy? Eh, Madame Rina angaha ny ato? Ie fa ahoana? Aiza David? Monsieur David fa tsy David izany. Mbola tsy eo izy. Aloha za nanararaotra dia mbola tsy. Hanararaotra ahoana? Patron-nao anie za e! Ka hanararaotra hiteny zavatra fa tsy hoe hanararaotra n'inona akory. Hiteny zavatra inona? Mila mitandrina madama amin'iny olona iny. Olona iza? Mody ô. Manao ahoana akia? Ahoana? Ary ndry izany elaela tsy nandalo a. Mandroso e. Za nge efa ela be tsy nipetraka taty fa zao efa miverina ety indray. Dia inona akia ny vaovao? Hiresaka momba an'ilay David iny ity amin-dry aho. Fa ahoana akia? Ary iny olona mbola tsy fahitako mihitsy an. Nefa ny havana avy amin'ny dadanareo efa hitako daholo. Ka izay mihitsy no andehanako aty satria tsy havanay izany David. Fa tsy havanareo ahoana? Na mandria fotsiny? Sipako. Tsy azoko. Le Davida sy le namany. Fa maninona vadiko lazainao fetsifetsy? Hum. Olona haka ny volan'i madama fotsiny iny, fa raha za madama tonga dia roahana ato iny. Diso be zany ry Pasy a! Ary ny asanao koa atao tsara f'enao aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana mihitsy. Tena mba marina anie zany madama e. Ary lasa ianao mandeha any. Ianao moa izao tsy efa nampirisihana an'i Rija koa hankahala izay olona miaraka amiko? Averina angamba raha averina andafy izy dia mbola hiaraka aminy aho. Ndana ianao mandeha any. Lasa ianao mandeha. Mba henoy ihany ny tenin-dRapasy madama. Ny asanao atao tsara. Eto ndry, miaraka izay sy David. Za ary efa herintaona mahery mipetraka tao amin-dry zareo. Sipa ndry ve dia manaiky ny handeha hiaraka hanao fisehoana aminy ndry? Tsy nanan-tsafidy mihitsy aho satria tena tiako izy. Hitan-dry e. Ananan'ny olona vola be mihitsy ny maman'i Davida. Dia izao ilay olona mitaky aho tsy manana andoavana anazy intsony ry zareo satria samy tsy miasa izy mianaka. Dia misy an'ilay Toto sy ilay naman'i David iny, iny no nitondra an'i David tany amin'ilay ilay naman-dry iny. Fa ny tena marina izany David tena tsy tia an'io vehivavy io mihitsy. Fa hoe handeha hangalatra any amin'io vehivavy io fotsiny ny iarahany amin'iny vehivavy iny an, dia rehefa voaloa ilay vola dia miala izy satria tadiavin'ilay olona gadraina mamany. Zay ary le fanahiako. Nanam-pitiavana an'ity tamfony izy Nanome izay tsara tsy mba nisy filafila Fa tsy nisy nahatsapa izany Fa toa Sady miezaka mizara ny mamy Mangina rery tato izany ve alina? Misy raraka an-tany Za efa zatra matory irery ka. Naninona ianao tsy nody alina? Mbola nitazomin'i Neny akia aho. Izy anie tena mbola tsy mahasaraka anah mihitsy e. Fa nalahelo an-dry fotsiny izy dia tsy maintsy manaiky. Isaky ny inona izany ianao no mba mijanona aty? Mifandimbindimby foana ko. Fa rehefa tena vita ny mariage dia mijanona aty foana amin'izay aho. Efa tonga ato le Davida. Fa io bandy io nga tena ilaina ato an-trano ato e? Fa maninona izy? Aleo io handeha any. Sady efa voretra no mbola be taim-paraky no tsy mahalala fomba. Avelao izy eo fa ho aiza ary izy? Fa inona no tena atahoran'le Davida be ty anah e? Za nga matahotra an'lah? Jereo zany tsy fahalalam-pomba. Otry! Ny asanao atao ry Pasy a! Nataoko maninengan'lah elah, tsy fantatr'lah tsara hoe iza zary Rapascal zany. Humm. Azafady akia fa mbola niandry an'i Davida vao afaka nandeha. Fa angaha tsy nody indray izy? Nody kely tany amin'ny mamany izy omaly ka. Dia mba tena tany amin'ny mamany tokoa ve nefa? Fa ho aiza indray kia? Fanja, fetsifetsen'iny fotsiny ndry, tsy tia an-dry akory izy. Fetsifetseny ahoana? Tsy anabaviny ilay vehivavy tonga tany amin'ny fisehoana iny. Ilay cousine an-dry ve? Ka cousine ange fa tsy mpiray tampo e! Sady inona koa no idiran'ny fetsifetsy amin'izany? Tsy cousine-ny koa ka! Fa inona izany? Vadiny io. Efa zandry anona, salovy ajanona, mpivaro-damba reveko fa mpivaro-kena vereziko, titititititititi. Mamy kely. Mandeha tsara ny asan-drapasy, rapasy, rapasy. Tsy possible akia izany an! Satria maninona no tsy possible? Vadin-dry izao ve k'iny andeha atao fisehoana dia andeha hanatrika ndry? Tonga teto amiko iny vehivavy iny dia nilaza izy fa tsy fitiavan'i Davida no niarahany tamin-dry. Fa ndry ary sao dia tia anazy e! Dia mitady zavatra hampisarahana anay fotsiny. Raha ny finamanantsika aloha dia tsy tiako ndry hanana zavatra ratsy. Nefa ndry ihany io. Amin'ny farany ve tsy ho hitan-dry foana ny marina? Ka za akia mila porofo ah. Hatramin'izay anie olona foana nampisaraka anay izay niaraka tamiko e. Amin'izao ah, tena aleo za mihitsy mandray fanapahan-kevitra amin'izay mety amiko. Dry! Zela ko tratrako foana ianao. Aiza zela aiza? Fa any amin'ny vetivety kay fa niantso anah teo izy. Dia tsy hody indray izany ianao? Hody aho, vetivetika kely fotsiny. Zay. Dia handeha koa ianao dia tsy manoroka anah akory? Ça va taky fa adinoko ah. Azafady aloha raha tonga aty aminareo aho e. Sao tara loatra mantsy. Fa misy inona? Ahoana ny fahitanareo an'iny olona miaraka amin'ny Fanja iny? Za aloha tsy tia azy e. Ny anao kosa dia efa fankahalana amin'ny zavatra hafa. Ka za nga terena hitia azy? Fa inona kay mahatonga an-dry miresaka an'izany? Efa manambady iny olona iny. Ary vola fotsiny no iarahany amin'i Fanja. Tsy efa niteny aho. Sao dia honono fotsiny kosa akia izany ah? Cousine-ko no miaraka aminy ary izy tompony mihitsy no efa niteny tamiko. Dia alao ary izy tonga dia teneniko. Aleo nareo iray tampo aminy mihitsy no miteny azy ka. Za mantsy somary efa nananatra ihany fa tsy henoiny mihitsy. Aleo izy aloha voa tsara any dia amin'izay fa hitsara e. Mafy loha be loatra mantsy ko. Andeha madama. Andeha ho aiza ianao? Andeha hody aho. Fa ahoana? Ka nareo tsy mety mino anah mihitsy ka aleoko mody any an-tanàna. Satria raha mitohitohy izao sao dia hiforitra aty amiko daholo ny rihatra. Amin'inona anefa izany? Amin'inona raha tsy amin'ilay Davida be anareo io? Mandehana ary ianao raha handeha fa tsy maninona e. Fitenenana tsotra ange no teneniko taminao hoe aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana e. Dia izany ve dia mahatezitra anao? Hum, be mihitsy aho. Ndeha rapaty. Ty volanareo. Tonga dia aloavy fa aza tazotazomina ato an-trano sao handreraka be eo. Ohatrinona ity? Cinq millions eo eo iny angambany. Misaotra betsaka letsy a. Zay aloha fa andeha. Fanja koa efa mahamana. Ah, mazotoa ianao. Davida! Davida! Misy inona e? Sasa mba tsapatsapaina ny lohako a! Io, koa teo ny taratasinao. Fatina taratasy ve lazaina fa 20 millions, 20 millions? Ohatran'ny olona mpamosavy ity. Ah, lehibe taparaky be inona no an'ity? Zay aloha mandeha. Fahalohana androanako aloha. Manao ihany ty. Inona ity? Sokafy e! Taiza no nalainao ireto? Iny ny vola saika nangalarin'ilay vadinareo iny. Nisy variana niresaka teo dia nisoloky gazety daholo ny tao anatiny. Sao dia entinao ampiadiana anay fotsiny ity? Ody, raha tsy mino madama dia atoro dia izao Totos. Fa iny nomeny kiraro tonga dia enina gony be zao. Tsy aloha vola aho fa izy no nampiditra an'i Davida taminao. Zay fa lasa pasy. Pasy ah. Aza mandeha. Ianao irery nge sisa izany mba tsy nangalatra tamiko e. Inona no tadiavinao? Mandamindamina fotsiny aho ka. Mandamina sa manakorotana? Zavatra samihafa mantsy izany. Misy an'ilay karapanondroko iny nataoko tao fa tena tsy hitako mihitsy izay nasiako azy. Ary ilay vola any amin'ny Totos ahoana? Nanao versement izy tamin'ilay farany iny? Efa voaloa iny vola iny ko. Ary ilay enina bala nomenao azy ahoana? Enina bala inona? Hay tsy hainao hoe misy an'izany? Tsy hainao efa tonga taty Sophie niteny hoe vadinao izy? Forcenao sy mamanao fotsiny izy handeha tamin'ilay fisehoana. Fa alika angaha fiheveranao anà? Aleo fa azavaiko anao ny tena marina. Tsy mila azavaina intsony fa mazava daholo. Aiza ny saika androahanao amin'ny pasy? Manjary tsy anaovanao ny asa ratsinao. Fanja. Lasa ianao mandeha. Lasa ianao mandeha. Lasa. Fa inona vaovao? Inona io? Raha ny fanja tao an-tanàna anie e. Fa ahoana le? Tany kôzin'i Sophie tany hoe miaraka izay ko. Izay ary le efa nahiko izay. F'inona koa nefa nitondra anareo an'ireny tany amin'iny fisehoana iny e? Tantara lava be lesy izany e. Tairo volan'ilay balle anankienina aloha fa mbola tapaka be aza. Elah ve mitapy e? Angely ity ny famelomako vady aman-janaka e. Dia maninona? Dia tsy maintsy any izany no ateriko ny volako. Sao dia za koa tapaka soa tsy fihinanana eo ko. Efa miara-gaiako izao ihany ko inona ny vola aterin'lah any io. Haiko foana lesy miresaka aminy e. Nareo no tsy mahay miseho ohatran'ireny sarim-bavy ireny. Totombitana ny fiainany sarotra ny lalany toa feno fandrika avokoa Izay notiavina nanjavona reo namana nangaroka Mila mpamofoka Fa inona sahady no mampitanondrika eo e? Ranomaso sisa namany Manao ahoana nareo? Manao ahoana ndry? Raiso David. Voafitaka sahady kay izaho. Fa ahoana? Fatiantoka be ny ato fa navoakan'i Davida daholo ny entana. Sady nangalatra vingt millions koa izy dia tratran'ny pasy dia nafeniny pasy ilay vola. Inona no mampitomany amin'izany? Izay moa no tadiavin-dry? Mangina aloha ialahy. Mangina amin'ny ahoana e? Izay rehefa malaina amin'ilay vola kely mba hiditra amin'ny mpiray tampo. Aiza ny tsy fahaizan'Andriamanitra? Ndana mandeha any raha mbola handatsa. Mangina akia. Ary amin'ny manaraka mba mitandrema amin'izay. Ndana mandeha any daholo fa tsisy tia anah akory na ray ary. Sady raha tia anah nareo tsy manararaotra anah. Tiana ny rarahinay an'izany e! Tonga dia tsy mifankatia intsony koa e! Avelao kosa nama madama. Hono e! Ndao ry Lanto andeha. Efa roasin'ny mpanankarena tsika. Tonga dia ataoko manina inganiny daholo izay manadala an'i madama. Hum. Totombitana ny fiainany sarotra ny lalany toa feno fandrika avokoa Izay notiavina nanjavona reo namana nangaroka Mila mpamofo ho ranomaso sisa namany Zay nantenainy tsisy maminy.